Mba manararaotra mivoaboaka fa somasoarasoara te hanalazy sady rafotsy ao an-tanàna noho ny fitiavan-toaka dia adino ny hatry mama hoe mitandrema ihany fa ny tanàna anie mafana. Matoky tena sady couple ny akama, ao ny efa mikarama, ao ny misy mamalara, ao ny mpiatoka toaka dia ao ny mpiatoka sigara, ao ny misy mahay miady, ao ny bokobokona tsara. Nanomboka ny revy nisy akama taratara, le matady toaka le avy ana-tanàna, le tia ny zera le teo foana saniary, le tsy mitsoka revy zao kibo tam'zany, ny ankizy ny am'zao kay sipako tam'zany. Za moa nalala raha tsy efa noentin'ny tany. Le rimo soldat lasa iny tsisy tsiny, fa ny problème de le sipiny. Salut! Ay ny fetiny? Tsy miteniteny a! Ay raha ty kay miondakena? Tsy hoe zany miondakena fa za tsy hamitaka frera. Mba mipetra tsara ty avo ny an'ny tena. De ndana amizay miala fa za eo mihenahena. Fa nga ataonao hoe maiva-doha rehefa anaty ve? Vao tsy vita ny paoziko iny fa niditra ny akama. Gaga sy talanjona nahita ny kala. Le ry tsy natoky nametraka bagara. Hoe manao inona nareo no mitambatra pisoara. Nipetraka ny aia le sipakolo tsara. Manjamanja endrika mibotsina gitara. Le sipa namaly hoe zay samy avy any Afenara. De mba mifankahita manontany fahasalamana. Le sipa nandamina fa le riny tsy nety. Za moa tsy nitesy fa zareo mpanao ankety. Vao saika hamaly le sipa tonga de voagety. Nitoto tamin'ny carreau de vaky ny la tête. Tsy ny fo tao le resaka ilef. Le mibotsibotsina nivadika poupette. Le amamola ataony sinda vetivety. Ohatran'ny tsy nirevy zany simba hatramin'ny fety. Mangovitra le dala sady iza moa ny alala. Hoe totohondry iray de hahavita hamono an'i kiala. Vorina ny sueur najanona ny labiera. Vetivety tao amin'ny pissoir lasa tsena. Nanontany kil hoe inona ary ty e? Le sipa maza kely tao matory amin'ny pipi. Fa nga tena mamy be ny ankizin'i lery. Hoy ny kil tsy makobo ny sipa efa kly. Zay mitsam efa kôpy samy tsy mahasamy kôzy. Hoe efa maty ange hoa le sipa trano rose. De eo mipitrapitra satria tsisy nahita le action nanaovan'i Tazi an'le sipa.